Raha ny tontolo ny fananantany no asiteny dia zaho rehefa tsy vaovao amin'ny malagasy intsony, ny haditany sy ny sehatry ny fananantany izay mahazo vahana tokoa eto amintsika, indrindra ho an'ny fisiana fanodikodonana samihafa eo amin'izay sehatry ny fananantany izay. Azo ambara nefa fa dia ho an'ireo mpandovy dia maro izy ireo no tonga manatanteraka ny antontan-taratasy ho amin'izay famindrana ny lova izay, ny didim-pananana ny marimarina kokoa. Misy ihany anefa ny toromarika sy ny tsara ho fantatra ho anatiny. Mila fanampiana ny fikambanana viktima tany gasy na dia efa nisy aza ny fidinana ifotony natao mba hamerenana ny volan'ireo voasoloky na ny hanomezana ny tany izay efa novidiana ara-dalàna. Raha ny nambara ny Marie Angeline Razafiniriana filohan'ny fikambanana, nanoy ihany koa izy fa tsy vitan'ny olona madinika ny tolo nataon'izy ireo, noho izany mangataka ny fanampian'ny Paolo Raolinarivo izay olona mpandala ny fahamarinana. Raha ny nambarany antsy, mila olo izay manampy anay, manampitosika anay fa raha herina vahoaka fotsiny kely madinika hitanay ohatrany hoe somary maivana ihany angamo miaratsiny amin'ny fitenenana. Izay antony kakako izay dia mba nanontany olona dia nitady hoe izy ary no afaka mba hanampy atsika epoly atsika amin'ny tolo nataotsika. Dia izay natonga anay a nangataka fionana tamin'ny monsieur Paolo Raolinarivo. Nandritra ny fionana tamin'ny mpanao gazety dia nanambara Paolo Emilio fa iray volana dia efa hirava ny tiraray ity. Ilaina hoy izy ny fanasazian'ireo olona na vanidratsy tahaka izao satria mety hisy anitan-tsaina akatahaka ny afaka hanao izany ihany koa. Mijaly ny vahoaka samy mandraisa ny andraikitra manandriky azy izay nanaramany vahoaka eo antsikatsika. Aza matahotra anareo raha vao hitandreo eo mitarehiko aho satria zaho hanozona mantsy raha tsy mandray andraikitra ireo tokony andraiky zavatra zay zany nomamongo zay le action atao. Fa zasy misy manaraka anareo fa zasy mpaminany fa za mitendro hitanjelay mitarekare amin'ny tele ao zao tarehiko zao ao zasy mpaminany fa iravina io olanareo io tsy ampiray volana any mozomay. Antena izay ny fahiravina tsy hoe le tiraray ity satria dia mijaly ireto voasoloky ireto ary hita fa olona tena sahirana tokoa. Etiampamaranany fampalalamba vao tompoko lasa tompoko vavy dia isaorana sady ianao naharitra anjery zany hatramin'ny farany ary azadino amin'ny rampitso ny fivoahan'ny larana vaovao ny gazety soa dia raiso izany ny anjara gazetinao eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao fa ny fampalalamba vao aloha dia farana antsika atreto dia apetraka ny veloma andrapitafa ao amin'ny rampitso indray. Mankasitraka tompoko.